Coucou coucou, mbola ve zanak'i Gasikara paozy aloha. Tsy maintsy misy foana ny paozy, amboamboarina kely aloha ny écran. Zay. Resakitsika voalohany dia ny hoe fa maninona ny lehilahy no be kokoa ny fientanana miohatra amin'ny vehivavy. Telely kokoa izany ny lehilahy miohatra amin'ny vehivavy. Raha amin'ny ankapobeny dia telely daholo na lehilahy na vehivavy. Fa kosa ny mampatonga ny vehivavy ilay hoe lasa somary mihena ny tahan'ilay izy dia ilay fikorontanan-tsaina. Ny lehilahy rehefa mijery zavatra dia mijery zavatra mahitsy. Ohatra mikaoty sipa ny lehilahy dia inona mahafinaritra anazy voalohany? Molotra ndry mipetsopetsona. Hay, tsy molotra izy izany, rahoviana izy no latako. Mahita ny nonon-dry ngeza be izy, hay, rahoviana ary mba hohaniko io nono io, tena matsiro be izao. Mahita ny vodin-dry ngeza be, oh, madondadonda be izany, mampite hanaikitra be. Izay no an-tsain'ny lehilahy. Ny vehivavy rehefa mijery lehilahy, jereny aloha ny toetran-dry, jereny aloha ny naman-dry, jereny ny fihetsikin-dry, jereny ny fianakavian-dry, jereny daholo na ny akanjon-dry, ny akanjon'ny lahy, jereny ny firesak'ialahy, jeren'ny vehivavy daholo izany. Izy akory tsy, ny vehivavy tsy hiteny hoe mijery ambony ambany fa fantany. Dia izany rehetra rehetra izany no mampatonga ny vehivavy hoe ny adin-tsain'ny vehivavy dia betsaka kokoa miohatra amin'ny lehilahy dia lasa somary mihena ilay fientanana ao anatin'ny vehivavy. Ny zavatra mampalahelo anefa rehefa ao an-tokantrano, ohatra, raha kamo i madama dia i ramose anefa te hilely dia eo ilay adin-tsainareo ireo hoe an! sao dia nampirafy ary io, fa ahoana ary no kamo? Izay anie olona mpivady, tokony hilely izay, hitanareo izany e! Fa mila ianareo mivady mifanentana, mbola averiko ihany ny lehilahy malagasy mianatra i lisany an! manao romantique mba hampientana madama isan'andro. Ny fiteny, misaotra anazy, mankasitraka anazy, dia efa mahafinaritra anazy izany, mamena anazy, manoroka anazy, efa vita izany. Tsy vidiam-bola, tsy vidiam-bola ange izany e, afaka atao ao an-trano. Izany fihetsika madinidinika izany dia mahatonga madama mihetsika ilay fientanana ao anatiny an. Miainga avy ato amin'ny atidoha ato ange ry zareo ny fiasan'ilay fientanana voalohany e. Dia raha vao ao no mikorontana dia tsy mety ilay izy. Rehefa hitan'i madama ialahy fa manana an'izay fihetsika izay dia ny atidohany, fiasan'ny atidohany, ilay hormone ao anatin'ny atidohany ao no mihetsika voalohany dia mientana. Lasa dia midina anaty tranon-jaza ilay hormone madinika avy ao anatin'ny atidohany ao dia mientana izy avy eo. Ho an'ny vehivavy ihany koa indrindra kala puce kely dia aza mampijaly vatana be rehefa hoe maditra i ramose na hoe rehefa mampirafy izy na hoe tsy manome vola izy fa ny ataon-dry dia miezaka ity mampifaly ny vatan-dry. Miezaka manao izay mahafinaritra an-dry izy ndry fa aza mampijaly vatana. Ny ditran'ny lehilahy dia efa fantatry ny vehivavy hoe tsy hendry izany mihitsy ny lehilahy raha tsy rehefa malazo lehilahy tahaka fa miezaka ndry mampifaly vatana fa aza mampijaly vatana rehefa fantatry ndry hoe maditra rangahy. Ny olona rehetra ange samy tsarain'ny ataony daholo e. Dia izay. Eo ihany koa ny olana amin'ny ankizy. Ianareo roa mba te hankafy fiainana irery nefa eo ny ankizy dia lasa tsy maintsy eo izao madama lasa mikorontana be amin'ny ankizy etsy dia mitsangana ialahy ramose eo no eo ialahy mandeha mitaiza zaza. Mahita an'izay ange madama dia tonga dia efa te hilely e. Zanaka niarahana nanamboatra sy niaraha-manana. Tsy misy tokony hifanjanana io satria ny vehivavy amin'izao fotoana ihany koa miasa. Dia izay. Ary ilay filalaovana finday, raha ohatra ka ao an-trano dia mba tsara kokoa izany mba hoe raha mba tokony mba hifanoroka sy hifanafosafo sy hifamihina dia variana samy milalao finday eo ianareo roa, i ramose mandefa message amin'ny sipa tsy fantatra, i ndry variana mandany andro maka sary sy mijery vaovao eraky ny facebook sy ny réseaux sosialy rehetra rehetra. Dia tsisy tokantrano milamina nefa tokony mba hoe mifampiresaka miadana ianareo na miaraka milalao amin'ny ankizy. Ilay milalao finday izany dia mila ferana ilay izy fa tsy atao mibahana be amin'ny fiainana andavanandro. Mankasitraka tompoko.